Ah, dia ahoana bebe? Ahoana? Inona vaovaon'i bebe? Ah, tsy misy. Inona zao ataon'i bebe? Nga tsy hitan'i Laza mahandro io. Ah, ohatra ny mahantra ny sakafonareo izany. Inona zao laokantsika androany? Nga ialahy noana be manontany an'izany? Ah, ka manontany fotsiny e. Eve, hen'omby ritra lesy io e. Hen'omby ritra? Eka. Ah, mety izany ka, mety izany. Ah. Oay! Ary inona indray tony kiraron'i bebe itony? Toa tsara be. Ny kiraroko? Ah. Zao lesy ny kiraroko e. Fa angamba anie, angamba be manao sport. Ohatray. Za anie mpanao basket mihitsy hatramin'izay fiainako e. Aiza? Oh, zany hoa. Oh ka le ty tena mahay ty bebe a, tsisy taolana mihitsy an. Efa hoe zany hoa, zany hoe zavatra tsisy fika mihitsy e.